miditra amin'ny herinandro faharoa ny fitsaran'andraraha Apollo 21 efa niaiky ny ady-donikotrika dia Paul Rafanoarana amin'ny nisiny fikasana efa niaiky ny pirofona ny anjehana azy ihany koa ny ankamaroan'ireo voapanga. Tombony lehibe tsy indrombo verina eo amin'ny fiainana ny fahazona ny titre vert. Tetikasa nataon'ny filoham-pirenena nomezana tany maimaim-poana miaraka amin'ny asa fandraharana matantsapy-omby sy mpamboly hoy ireo mpisitraka izany. Maro toerana ny vidim-bary amin'izao akatoko ny fetin'ny krismasy ny farany taona izao raha ny teny amin'ireo mpamongady. Tsy ahitana fiakarany ary mazakatra any amin'ny 3 volana farafakely ny tahiry eny amin'ireo mpamongady ireo. Ny taona 2024 avy izao no taona nofidian'ny Fédération Malagasy misahana ny danse sportive et de salon anatanterahana ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Madagasikara. Ankafaliana ampitiavana indray tomboky lahy sy tomboky vavy no androsoana ato tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasanao hiaraka aminay anaty ny fampahalalam-baovao ny viva hatramin'ny farany. Entsika anombohana ny fiarahana ary dia miditra amin'ny herinandro faharoa ny fitsarana ny raharaha Apollo 21 efa niaiky ny ady-donikotrika dia Paul Rafanoarana amin'ny fisiny ny fikasana efa niaiky ny pirofona ny anjehana azy ihany koa ny ankamaroan'ireo voapanga ary nanamarina ny fisiny analin'ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta ny Apollo 21 hatramin'ny androany dia mbola tsy nisy ny didiny voaka mitoy ny fiainoana ireo olona 20 voasaringotra amin'ity raharaha Apollo 21 ity. Sa Sylvain mitondra ny anjenjenisay. Voapanga 10 amin'ny raharaha Apollo 21 no efa noenony ireo mpitsara adiloka be vavatsotra tato anatin'ny herinandro. Tamin'ny famitorana anarana efatra no tena niverimberina ny any Paul Rafanoarana izay ady-donikotrika, i Philippe François tompon'andraikitra amin'ny fanangonana sy fanafarana commando miisa 50, ny praiministra teo aloha Général misotro ronono Victor Ramahatra izay voapanga amin'ny fanomanana ireo anarany no mpikambana amin'ny gouvernemanta, ary Ivan Randriazanakolona nasa reraka izay fantatra amin'ny taratasy fiampangana fa nifandray ary niatrika fionana mikasika ny raharaha Apollo 21. Tamin'ny fiatrehan'ireo mpitsara efa niaiky Paul Rafanoarana fa tena nisy ny fikasana Apollo 21 raha ny tao anatin'ny taratasy nosoratany izay isan'ireo pirofo-pitsarana. Dingana efatra no tao anatin'ny Apollo 21, dingana voalohany nantsoiny hoe Opération Houston, ny fanomanana ny fandraisana fahefana, ny fividianana fitaovam-piadiana sy fitaovana ara-informatika, faharoa ny famonoana olo-mpanjakana 10 eto amin'ny firenena, dia ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, ny sekretera-mpanjakana miadidin'ny zandarmeria teo aloha ny Général Ravalomanana Richard, ny ministra Ajo Andrianenarivelo, ny dingana fatelo ny fanagejana ireo androm-panjakana ary farany ny fametrahana ny fahefana mpanatanteraka vaovao. Tsy Paul Rafanoarana irery ihany, niaiky ny fiampangana azy ihany koa ny ankabeazan'ireo voasaringotra amin'ny raharaha. Ny sakaizan'ny Philippe François moa nanamarina teo anoloan'ny mpitsara mihitsy fa efa naheno resaka momba ireo commando izay heverina ho anao ny opération tamin'ny fitafan'ny Philippe François sy Paul Rafanoarana. Amin'ny herinandro faharoa no enony ireo voapanga 10 ambiny amin'ny raharaha. Amin'ny herinandro ity ihany koa no vinavinaina amoahan'ny fitsarana ny didy. Fanatomboka ny sabotsy lasa teo ihany koa ny fananganana ny ivitoerana manokana isana ny fampisakafoanana sy ny ara-pahasalamana na ny CRNM ho an'ireo mponina izay anjadiny kery ao anatin'ny distrika ny Tsiombe sy Beloha toy ny foto-drafitrasa izay efa mandeha ao Amboasary Atsimo samy ahitana tobi-pahasalamana, toeram-pisakafoanana ary toby fitehirizana sakafo avokoa ireo ivitoerana roa ao Tsiombe sy Beloha ireo raha ny fanazavana no enti ny praiministra lehibe ny gouvernement. Andoniana Martina. Tafiditra anatin'ny vahaolana maharitra izay entiny fitondram-panjakana malagasy adiny amin'ny resaka tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny tapany atsimon'Osiny, ny fametrahana ny ivitoerana manokana misahana ny fampisakafonana sy ny ara-pahasalamana na CRNM. Taorin'ny fankatoavana ireo toerana ametrahana izany ho an'ny distrika ny Tsiombe sy Beloha dia natomboka avy hatrany ny asa ary tonga nametraka ny vato fototra ny praiministra lehibe ny gouvernemanta ny farany herinandro teo. Anomboantsika zao asa goavana zao eto Beloha afananganana ny centre de réhabilitation nutritionnelle et médicale. Zavatra ray lehibe dia zao mendrika zao ivitoerana zao ny aty Androy, ny aty Beloha satria
isan-taona rehefa tonga ny fotoanany kere dia manatona aty amin'ny renivohitra ny distrika ny vahoaka ary betsaka koa ny manodidina kanefa tsy misy toerana andraisana zareo. Ny République Andriamatoa Andry Rajoelina dia nametry mazava tsara fa misy vina zay tondrantsika ny vahaolana mahakasika an'izany dia ny fananganana zao CRNM zao. Toerana ahafahana mampisakafo ireo olona ianjadiny tsy fanjari-tsakafo mahery vaika ny CRNM, ahitana tobi-pahasalamana ihany koa ary indrindra ny toby fitahirizana sakafo. Ahitana efitra 12 avy ireo CRNM roa izay ho apetraka ao Tsiombe sy Beloa ireo raha ny fanazavana ihany. Eo amin'ny pejiny toe-karena sy ny fiariana araka ny fanambara tao anatiny lohatenim-baovao teo dia tombony lehibe tsy indroa miverina eo amin'ny fiainana ny fahazona ny titre vert tetika asa izay nataony filoham-pirenena nomezana tany maimaim-poana miaraka amin'ny asa fandraharahana matantsapy sy mpamboly hoy ireo izay misitraka izany. Nanome toky araka izany ireo tanora izay misitraka ny tetika asa titre vert raha tao amin'ny faritra Vakina Karatra fa tsy handraraka ilomby andoha amin'izao tetika asa ho azy ireo izao. Jerandremaro Michel Rakotosan. Natolotry ny filohan'ny Repoblika ho an'ireo tanora 450 izay misitraka ny tetika asa titre vert ny fanalahidin'ny trano ipetrahan'izy ireo sy ny bokotany 1 hektara irosona anatin'ny fandraharana matianina mahatantsapamokatra tao amin'ny fokotany Anosomboangy commune Andranomanelatra faritra Vakina Karatra na sabotsy lasa teo. Fahameza-doka nataon'ny filohan'ny Repoblika ho an'ny tanora malagasy izy ity izay hitarina ny amin'ny faritra 12 hafa mba hanatrarana ny velirano fahasivy momba ny fahaleovan-tena ara-tsakafo sy ny velirano fahaenina fanomezana asa mendrika ho an'ny tanora. Ireto mpisitraka ireto tokoa mantsy dia hiditra eo amin'ny lafiny matianina mahatantsapamokatra ary ho tena mpandraraha isongadina eo amin'izany sehatra izany. Tsy trano sy tany fotsiny no omen'ireo tanora fa misy ihany koa ny fanomezana omby vavim-peronono sy fampindramam-bola amin'ny tanjana-bola farany ambany amin'ny alalan'ny fandarana asa fiariana. Ho an'ireo tanora mpisitraka izao tetika asa izao dia tsy salasalana no milaza fa fahombiazana ity tetika asa ity. Tombony lehibe ho anay mpisitraka ny fahazonana izao tetika asa izao nomena trano izay, nomena omby, nomena tany ahafahanay miary eto amin'ity toerana ity. Izay ilay tombony lehibe ho anay. Marina hoe mamerim-bola izahay ao anatin'ilay tetika asa fa na izany aza tombony lehibe ho anay ilay izy satria izahay dia anisan'ny tena hoe hiezaka tsy handraraka ilomby andoha amin'izao zavatra lehibe izay nomena fitondram-panjakana izao fa hanao izay faraherinay izahay hanatanteraka mba ho mpandraraha moderna tokoa eto Madagasikara. Ny fiariana izay ataonay eto dia inonay fa avelona anay ary ahafahanay mamerina ny volan'ny banky. Ny tombony tena anankiray lehibe afaka demtaona izahay miverina lasa fanananay ireo zavatra trano, omby, tany izay mbola tsy tena anay maleo tena moa amin'izao fotoana izao fa amin'izay fotoana izay dia mety ho azonay izy rehefa maverina ny volan'ny banky normal izahay. Maro ny asa heverina fa mbola azo atao amin'ireto antoka ety ampiandohany ireto ireo tanora. Mampirisika ny tanora rehetra manerana ny nosy noho izany izy ireo mba hirotsaka tsy hankisalasalana an-tsehatra amin'ity tetika asa ity. Anao famokarana tsy vitany hoe mamokatra ronono fotsiny dia alefa hoe mena ny orinasa lehibe fa mieritreritra izay ny hanodina an'ilay izy amin'ny fomba artisanal ilay toerana. Hitantsika koa ato aoriana izao misy tany malalaka be, tany 1 hektara zany malalaka be zany afaka hanaovana hoe fambolena potager sy ohatr'izany. Afaka hamokarana vokatra, hamatsiana ny tanàna sy azo atao fanodinana ihany koa amin'ny fomba artisanal kelikely eo. Mety hoe raha ohatra misy ny fiarahana coopérative ary ety toerana mety mahavita hoe manangana orinasa kely ankoatran'ilay fiompiana omby vavim-peronono amin'ny sehatra ny fambolena sy fiompiana ety. Tena mampirisika mihitsy ny ahako raha misy ny tanora mandresy mahitantsika amin'ny 23 région ary ny tena faniriako ary dia mba tena hitatra malaky be mahitsiny satria maika amin'ny fampandrosoana fa tsy tokony taveravera zany. Tsy misy atahorana amin'ny fahafahana mamerim-bola hoy ireo mpisitraka ny tetika asa. Fanampy ny tany sy ny omby izay omena azy ireo mantsy dia misy ihany koa ny fanaraha-maso tsy tapaka miampy ny fampiofanana maro lafo izay mbola azon'izy ireo. Tetika asa titre vert amin'ny filoham-pirenena aloha hitako tena hoe manampy be da be ny tanora ilay izy dia ankasitrahana izy. Ohatrinay manokana mantsy izao mbola mpianatra vao navita fianarana mahakasika ny resaka agronome dia mety aminay ilay izy. Mieritreritra hoe any aoriana any ny omby efa bevoka efa
mitondra voaka dia mino fa mitombo ilay izy izany. Namafisin'ny filohan'ny repoblika nandritry ny fanomezana ny bokin-tany sy ny fanalahidin'ny trano andreo tanora ny sabotsy lasa teo fa rehefa manomboka manokatra izy ireo no manomboka ny famerenam-bola amin'ny banky ihany koa. Eo amin'izay pejy ny toe-karena izay fa mahakasika kosa ny fanjifana dia maro toerana ny vidim-bary amin'izao akatoky ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona izao raha ny hita eny amin'ireo mpamongady. Tsy ahitana fiakarana ary mahazaka hatrany amin'ny 3 volana farafahakeliny ny tahiry eny amin'ireo mpamongady ireo raha ny fanazavana mitobaka eny an-tsena ihany koa na ireo karazam-bary nafarana na ireo vary avy eto an-toerana. Naterakotomavo eo amin'ny sary ny Njara Randriantso. Ety amin'ny tselana Nosy ety no ahitana ireo mpamongady vary maro ho an'andrenivohitra. Ety ihany koa no maridrefy ahafahana mahita ny tena fivoaran'ny vidim-bary ampotony ao aorianan'ireo mpanafatra sy ny mpamokatra. Nambarany ity mpamongady vary ity fa 700 ariary ny kilao vary mora indrindra ety amin'ny tsena ary saika latsaka ny 2 ariary ny kilaon'ireo vary nafarana ankoatran'ireo vary tena manana kalitao ambony. Tsena aloha zany momba amin'ny vidim-bary zany raha hoe amin'izao volana desambra zao hoe miakatra le zany tsy mbola miakatra satria raha hitantsika amin'ny prix ohatr' zao zany aloha zany dia hita hoe mbola mirary le izy azo mbola iainana satria zao ny vidiny zany zao mbola 700 ny kilao zany zao miala ety miala ety zany mbola 700 misy 700 sy 700 misy 700 sy 700 zany hoe mbola latsadatsaky ny 2 daholo mihitsy zany. Akoatran'ny riz de luxe ihany zany no hoe mihoatra kely fotsiny amin'ilay 2 Manatsafidy ihany koa ireo mpanjifa satria mitobaka ny vary nafarana amin'izao fotoana izao ary maro karazany raha ny nambarany. Fitobaka ny vary zany aloha betsaka tsy ohatran'ny hoe tamin'ny andro taloha hoe tsy dia misy mihitsy fa zao zany ny vary zany mbola be da be mihitsy zany indrindrandrindra ny import zany reny mbola betsaka. Nanamafy ihany koa ity mpanjifa sendrana ity fa hoarina tamin'ny taon-jasa sy ny volana vitsy lasa izay dia misy fidinana ny vidim-bary ety am-pamongady ary ahafahana maka tombony tsara ho an'ireo tsena kely izany. Raha noharina tamin'ny herintaona aloha ny amin'ny taona teo ohatra nefa mirary dia mirary vidiny eta na pikakaika ihany ny vidiny teo aloha azo hitrehana feta mihitsy fa mino fa tsy dia iova amin'izao ny vidim-bary aloha fijeriko anazy sady misy azo hisafidianana be da be. Raha ho an'ireo vidim-bary amin'ny mpanjanjarana eny amin'ireo tsena kely kosa manatombo mandidina ny 100 ariary hatramin'ny 200 ariary kilaon'ireo vary ety am-pamongady ny vidiny raha ny vidiny ara-drariny no jerena. Miainga amin'ireo drafim-panajariana apetraka isaky ny vondrom-paritra itsinjaram-pahefana no ahafahana mandamina ny lafitany sy ny fampandrosoana ny firenena amin'ny ankapobeny. Mizotra makany amin'izany ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany amin'ny alalan'ny famporisian'ireo faritra andrafitra ny drafim-panajariana isam-paritra anisan'ireo voakasika voalohany amin'izany ny faritra Analamanga. Arak'izany dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny famolavolana io drafim-panajariana ny faritra Analamanga io nasy ratsy tamin'ny ny fanaova-tsiny teo amin'ny faritra Analamanga sy ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany dia nitsiadana aharitra 9 volana ny famolavolana io drafim-panajariana io ka ampiarina ao anatin'ny 20 taona. Fanampanazavana. Io schéma régional io no ahafahany eo anivon'ny faritra mandray tanana bebe kokoa ny resaka lafitany. Tadidio fa ny antsoina hoe région des collectivités territoriales décentralisées. Ka rehefa tsy manana fitaovana izy anaovan'ilay aménagement an'ilay faritrany dia tsy afaka mandray tanana n'ilay zavatra misy eo aminy. Fa rehefa nanana faritra ilay schéma régional d'aménagement du territoire dia iny fitaovana iny satria lalàna no nametraka ny famolavolana n'ilay loi d'orientation ny schéma régional d'aménagement du territoire iny ny ahafahan'ny région mandray tanana ny lafitany eo aminy ary maniraka ihany koa an'ireo mpiatseratra rehetra hoe reto ny azonareo atao, reto ny tsy azonareo atao. Inona daholo ny capital naturel, ny capital humain, structure administrative sy ny toe-javatra misy ato anatin'ny faritra Analamanga ka ahafahan'ny gouverneur sy ny ekipany mampandroso ny faritra araka ny tokony. Amin'izay zany raha ohatra tsika misy zavatra atao tsy hanandranandana tsony hoe ndao andeha amboly azo iny ndao ny anaovana an'izao fa efa fantatra zany ny zavatra tokony atao rehetrarehetra dia efa nanana daholo ny données rehetrarehetra dia mora tsisy vola tsony zany misy investisseur tonga dia ndao zay anao an'ity dia mitsapatsapa dia rehefa tsy mety indray ity dia andao indray anova zavatra atao ohatra amin'ny fampandrosoana fa efa nanantsika zany le drafitra entina ampandroso.
eo amin'ny vaovaony siansa sy ny fikarohana dia tsy mitsangako menatra ny fakulté-ny siansa ny université n'Antananarivo izay mankalaza ny faha-80 taonany efa navita namokatra vahaolana ara-tontolo iainana maro sy fikarohana masahana ny lafiny sosialy voatserakory ny fahitan'ireo siantifika malagasy ny CVO izay entina misoroka sy mitsabo ny COVID-19 raha toa ka sahirana tamin'izany ireo mpikaroka maneran-tany. Sa Sylvain eo amin'ny sary ny setra Andrenabo. Arenan'ny malagasy ny fananan'ireo zavaboary maro izay tsy fahita amin'ny firenenkafa tombony ihany koa indrindra ho an'ireo santifika malagasy. Raha tao anatin'ny 80 taona izay nijoroany ny fakulté-ny siansy ny université an'Ambohitsaina, fikarohana maro lafy no naompana tamin'ny zavaboary. Ny rahantsika nahita farany teo ny CVO izay nampahafantarina ny valo aprily 2024 navadika ho gelule ny taona araka amin'ny 2024. Ton faculté des sciences zany dia be dia be ny fikarohana izay mahakasika ny fiainan'olombelona na reny fotsiny ara ohatra hoe ny resaka CVO nge mpampianatra avy ato amin'ny siansy daholo nge no nahita an'ireny izay mahakasika antsika amin'izao fotoana izao amin'le resaka valanaretina. Tsy mijanona fotsiny ho vahaolana ny voka-pikarohan'ny siantifika malagasy tanjony hatramin'izay ny hitondra fampandrosoana. Ka niza dia handroso dia tokony siansy satria ny siansa no ao fototry ny zavatra rehetra ary izay fikarohana ara-tsiansa izay mihitsy zany no entina mampandroso fa ny mety olana fotsiny ny tsy fahatsapahan'ny olona hoe ny voka-pikarohana hoe inona moa no ampiasana azy ahoana dia izay zany mety mahatonga antsika mbola tsy tena mandroso araka ny tokony ho izy fa be dia be ny voka-pikarohana izay mivoaka tokony ho ampiarina na amin'ny tontolo iainana na fiainantsika andavanandro zany. 7 isan-taona ireo tanora miambavy misafidy ity lalam-piofanana ity. Olana sedraina ny tsy fampiny ny mpampianatra raha ny fanazavana voangona nandritra izao fanamariana ny 80 taona ny fakulté-ny siansy izao. Eo amin'ny pejiny sosialy kosa indray dia vehivavy teratany malagasy misy valo indray omaly no fantatra fa nahiditra amponja tao Arabia Saodita raha ny loharanom-baovao avy any an-toerana tsy fananana taratasy ara-dalàna avokoa no antony nanagadrana azy ireo. Nanamafy ny antsoavo izay efa nataony ihany koa ireto vehivavy malagasy mbola tavela any amin'ny tany arabo ireto ny fanomezana fahazon-dalàna ny fiaramanidina hitondra azy ireo ody an-tanindrazana. Handoniaina Martina. Mangataka ny hanomeza ny fanjakana malagasy fahazon-dalana ny Sidna Ethiopian Airlines sy ireo vehivavy teratany malagasy mbola tafahitsika any amin'ny tany arabo amin'izao fotoana. Fanamafisana ny antso izay efa nataon'izy ireo herinandro lasa izay mikasika ny zava-misy iainan'izy ireo any an-toerana. Omaly raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana dia teratany malagasy misy valo indray no nahiditra amponja ao Arabia Saodita no ny olana amin'ny taratasy. Fangatangana ataoko eto mangataka amin'ny izandrinay zegny miasagna Arabia Saodia izy takatra polisy izy sasahirana izy niasa tamin'ny patronazy ndraindray tsy mahazo karama ndraindray voapopoko dia nilefa izy evite ka izy koa fa nilefa igny tany izy niasa tavelany takatra polisy migada izy amin'izao amin'ny prison Riyad afa taogno araiky mahery izy migadraka agny ambasady zegny mivolagna fa hoe izy ka misokatra lalagna i Andrele efa mody zegny jusqu'à zioty mbola tsy regny feky hoe tafodina izy feky baka tsara regny fa feo fa arignesanay hoe oave karaha zegny nefa jusqu'à zioty mbola tsy regny feky zare karakory. Efa nisy nidingana nataon'ireto farany teny anivo ny masovivony Madagasikara miasa ao Riyad Arabia Saodita saingy tsy mbola naraisana valiny zany. Raha tsy ahivina vehivavy teratany malagasy mahery ny 20 amin'izao fotoana no migadra any amin'ny fonjany Koweït no io tsy fananana taratasy ara-dalàna io ary mahery ny 100 ny ao Arabia Saodita. Sokajina ho herisetra moa ireny mahazo ireo vehivavy malagasy any amin'ny tany arabo izay fa mahakasika indrindra izay ady amin'ny herisetra izay dia nandray anjara tamin'ny 12 andro natao hiadiana amin'ny herisetra menjady amin'ny vehivavy ihany koa ny tao amin'ny faritra Amorony Mania ho porofon'ny fiara-mientana amin'ny tsy fanekena intsony herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy no antony fandraisana anjara ny faritra Amorony Mania tamin'izany etsika maro sy diabe na makivaky ny tanàna no nentin'izy ireo nanamarika izay 12 andro natao hiadiana amin'ny herisetra menjady amin'ny vehivavy izay. Tsara tiana Aimé Viva Ambositra. Asaika nifatoka tamin'ny ady atao amin'ny herisetra azay menjady amin'ny vehivavy ny fanetana natao nandritra ny 12 andro ny ady amin'ny herisetra teto amin'ny faritra Amorony Mania.
ny vehivavy a na olombelona ny olombelona ka tsy tokony hiarana zany herisetra zany a na fomba ara-moraly na ara-batana satria dia biseho eny anivon'ny fiarahamonina eny daholo ny fanipiliana ny vehivavy izay mety tsy hanana tery hiatrehana ny fiainana. Fa androany zany a tena mipana manokana tamin'ny fiarovana zo vehivavy a amin'ny fiara-miasa miaraka amin'ny orange solidarité maison digitale izay natsangana aty amin'ny commune Vohitra izay commune moa zany manome salle ahafahana ireo vehivavy ireo. 20 volana novembre ka hatramin'ny fahavolon'ny volana desambra ny andro izay pirenena miady herisetra ary manomboka zany androany atao faritra Moromania mba iraisasika feo sy saina fa tena fa tsy eken'ny lalàna itsiny ny endrika herisetra amin'ny lafiny rehetra. Etsika maro samihafa no nentina nanamarika io 12 andro io atoin'ny fanankilozan-kevitra ny rana tamin'ny ramatoa gouvernoraparitra ary ny diabe namakivaky ny tanàna ary ny fanolorana fampitaovana ho an'ireo vehivavy nataony ateo anivony commune Ambositra Renivohitra anarahana tamin'ny orange solidarité Madagasikara azay saminy teo ambany fiahian'ny ministeran'ny mponina avokoa moa ireo hetsika rehetra ireo ary nofaranana tamin'ny fifaninanana misy ronde azay notanterahina teto amin'ny faritra Moromania no karakarainy apela mitsinjo soa. Dia tena tanena izay fikambanana apela mitsinjo soa sy mianaka Ambositra eo ihany koa reto misy ronde izay natao androany izao dia hiarahentana amin'ny fitondravana ny aja herisetra. Rehefa avy any amin'ny faritra Moromania isika dia ho any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana indray asiana fanamboarana ireo lalana tena ratsy amin'ny route nationale temporaire numéro 8 na ny RNT 8 araka ny nambarany gouvernora ny faritra Atsimo Atsinanana 240 km no enjehana hofitaina mandrapatonga ny Rotsakorana efa manomboka miakatra ihany koa ny ranony Menanara Vangaindrano ankehitriny ka tapaka ny tetezana izay mampitohy commune efatra efa androso ny fanamboarana tetezana ankehitriny ho fanalana ny fahasairana ny vahoaka eny fotony ary efa ny 100,000 amin'ny asa no vita amin'izao fotoana izao. Fanadiadiana. Adiny enina farafahaingany no analan'ny fiara 4x4 ny lalana 240 km amin'ny RNT 8 miainga ho Vangaindrano miazo ny commune Ranomena izay efa simba ankehitriny. Aina ho tapaka ny fifamoivoizana rehefa mirotsaka ny orana ka ialana amin'izany sy ho fitsinjovana mpampiasa lalana dia noraisin'ny faritra ny fanamboarana lalana tena ratsy. Betsaka ny fahasimbana zany amin'ity lalana ity izay mampitaraina ny vahoaka zany mampiasa indrindra vahoaka ny avy any Midongy, Befotaky, indrindra ny aty Ranomena mandeha makaty zany amin'ny fitatefanany vokatra na ny fitatefanany marary ary. Ka eo indrindra zany no na tonga ny fanapahan-kevitra fifampiresahana amin'ny ministère ny asa vaventy indrindra zany izay tompona andraikitra nyity lalana ity hoe andao jerevasika aloha asina fanatsarana alohany ilatsany orana eo amin'ny 240 km eo zany no traitena ny point noir. Ho an'ny vavarano Menarana Vangaindrano kosa dia miakatra ny rano amin'ny fotoam-pahavaratra toy izao. Vokany tapaka ny fifamoivoizana eto Tetesakazo Sandraoro Fokotany Ampasindava miato ny fianarana ho an'ny CEG Ambomara sarotra ny taterana ny marary hamonjy hopitaly ho famahana izany olana izany dia amboarina ny tetezana ka efa miroso ny asa ary 100,000 no vita ampiakarina ihany koa ny ahavony mba hialana amin'ny fahatapahan'ny fivezivezena. Ity tetezana ity dia mampitohy commune anakefatra miava aty amin'ny district ny Vangaindrano sy commune ny Ampasimalemy makany amin'ny commune ny Apataka, commune ny Lofary, commune ny Karmary izay mandalo amin'ity lalana ity zany ny fivezivezen'ny olona mitondra vokatra sy ny mitondra marary. Ka izao no natao zany dia analana fahasairanana ireo olona ety fotony. Nanamafy ny governoran'ny faritra Atsimo Atsinanana raha nijery ny asa fa volam-bahoaka nanatanterahana ny asa ka mila rahamaso mba ho foto-drafitrasa matanjaka sy tsara no ahorina mba ho lovainjafy. Vaovaon'ny trangam-piarahamonina dia tratehaky ny ratsan'ny polisy niady amin'ny zava-mahadomelona tetsy amin'ny 17 hektara
ireo jola misa telo isan'ireo ado mpanjinja heroine eto andrenivohitra ny farany herinandro teo moa nahatratrarana izay ankoatr'izay dia toka eninjato sy 3.1 alina litatra tsara-dalàna ihany koa no sarona ary ny nokiazana avy hatrany mitohy hatrany arak'izany ny ezaky ny avy ao anivo ny polisy pirenena amin'ny ady amin'ny zava-mahadomelina sy fivarotana alkôla tsara-dalàna indrindra fa eny amin'ny manodidina ny sekoly na dia mbola tsy foana tanteraka azy izany eto amintsika toelana rakotoarisolo. Tsy andefitra ny polisy pirenena manoloana ny firongatra ny fidorohana sy ny fivarotana zava-mahadomelina mety hamotika ny tanora malagasy. Anisan'ireo vokatra azo tsapahitana ny fahatraran'ireo lohandoha mivarotra heroïne tetsy amin'ny IVO 17 hektara amin'ny farany herinandro teo. Izy ireo izay tafiditra ho isan'ireo mpanjinjara io zava-mahadomelina mahery vaikio eto andrenivohitra ary efa natolotra ny fampanohavana. Eo amin'izay ady amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina izay hatrany, toy izao ny tatra azo avy amin'ny polisy misahana ny zava-mahadomelina nanomboka ny fiandohan'ny volana Jolay lasa teo ka hatramin'izao. Nanomboka ny volana Jolay nahatrarana kannabis 2.20 kilao, heroïne 8.50 grama, skunk 10 grama. Ny volana Aogositra nahatrarana kannabis 3.3 grama, heroïne 8.7 grama. Ny volana Septambra nahatrarana kannabis 3 grama, heroïne 13 grama, 8.0 kashena ecstasy, cocaïne 10 grama sy skunk 2.9 grama. Ny volana Oktobra nahatrarana kannabis 5.4 grama, heroïne 4.7 grama. Ny volana Novambra nahatrarana kannabis 5.7 grama, heroïne 2.3 grama. Ny volana Desambra kosa nahatrarana heroïne 5.9 grama. Nanindra hatrany ny polisy pirenena fa voararana lalàna malagasy ny midoroka sy mividy ary mivarotra zava-mahadomelina. Anony ady, ampihenana sy anafoanana ny fanapariahan'ireo karazana zava-mahadomelina eto Madagasikara ny polisy pirenena araka ny fanadihadiana. Fanazo fampitaovana avy amin'ny Repoblika Frantsay amin'ny alalan'ny zandarmaria Frantsay, ny zandarmaria pirenena malagasy. Totosan'ny maraina teo tetsy amin'ny Tobira Tsimandrava ny lanonana fanolorana amin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana ireo. Ny masoivo Frantsay miasa eto Madagasikara no nanolotra izany ny Général Secrétaire Mpanjakana miadidiny zandarmaria sy ny Général Commande Zandarmaria kosa no nandray izany. Fampitaovana izay ahitana fitaovam-pifandraisan-davitra toy ny radio sy ny ara informatika, fitaovana ihany koa entina manangana latabatra sy seza birao, entina iadina amin'ny alatromby sy ny fakanan-keriny, ny eloka atao amin'ny habaka na sy hypercriminalité ary hanamafisana ny fahaiza-manaon'ireo zandary ireto fampitaovana vaovao ireto ary hanampy izay efa marobe nomeny gouvernemanta frantsay teo aloha. Mariky ny fandraisana anjaran'ireo mpiara-miombonantoka vahiny amin'ny tana maro ny fandriam-pahalemana sy ny velirano voalohany izao fitaovana izao, ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarmaria arak'izao fanampanazavana arahantsika izao. Ny androany dia fitaovana informatika betsaka be, fitaovana fifandraisan-davitra indrindra ny radio iarahantsika malala ny Madagasikara ngeza be dia tsy voatery misy lalana daholo, iarahantsika malala koa ny ambana na ny menace misy amin'ny mpangalatromby, mpanao kidnapping any ambanivohitra, ilaina be reto fitaovana reto ary mazava ho azy moa zareo manontany inona daholo ny ilainareo rehefa tonga amin'ny fotoana namezana ohatran'izao. Hitantsika tsara zao fa tsy ny malagasy ihany manome tagna maro fa ny vahiny izay namantsika ara manome tagna maro any fandriampahalemana satria matsapa izy fa miaina eto Madagasikara. Mahazo an'izany fandriampahalemana zany, matsapa izy fa izy nitondra ny gendarmerie teto amintsika manana ndraikitra izy ary manana didy izy. Misaotra azy tsika satria zao zavatra ataony la France zao ataony ambassadeur zao ataony gendarmerie français zao dia mandray anjara amin'ny velirano voalohany ny filoham-pirenena. Ny filoham-pirenena nanome velirano 320 nataony voalohany ny fandriampahalemana sy filaminana. Izany tsy te hilamina, izany tsy te hanana fandriampahalemana ka na vahiny izy na itsika tokotany rehefa eto Madagasikara dia manjifa an'izany daholo. Fa olona 7 no naratra 10 tamin'ireo naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana niatra tamin'ny zotra Andalamby dia tsara mampitohy Moramanga sy Ambila Omaly teo Santsiva
5 kilometatra miala nandekaleka raha ny fitantaran'ireo nanatry masotany an-toerana ny lohan'ny fiaran-dalamby ny ampy vagan roa izay nitondra entana no nivadika tsy voakasika ireo vagan izay nitondra mpandeha tsy nisy ny namoinainy ho an'ireo naratra efa manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly ben'ny Moramanga amin'izao fotoana raha ny fampitam-baovao ny roa tamin'izy ireo kosa voatery tsy maintsy nalefa notsaboana aty Antananarivo. 12 andro sisa dia higadona ny fetin'ny krismasy mbola vitsy ireo mpanjifa kojakoja sy akanjo noely amin'izao fotoana izao raha ny hita teny an-tsena amin'izao 12 andro mialohan'ny noely izao nahitana fiakarana ihany koa ny vidin'entana tamin'ity taon'ity io herinandro ambony io no andrandrain'ireo mpivarotra alafosana ireo kojakoja sy entana ilaina amin'izany vanim-potoana ny krismasy izany. Nanao fanadihadiana mahakasika izay fity miariko feno eo amin'ny sary ny Setra Andrenamo. Efa anatin'ny vanim-potoana ny noely tanteraka isika amin'izao fotoana izao, anatin'ny fanomanana ny fiatrehana amin'ny fety, raha ny hitany an-tsena nefa mbola vitsy ireo mpanjifa kojakoja noely. Mandeha miadana aloha atseto. Efa nanomboka novambra mivarotra. Indray mandeha, indray tsy mandeha. Iny herinandro iny zany tsy tsena farany dia iny nijerena hoe ahoana ny tena iny sisa ny ady farany amin'ity sapain'ity. Ao anatin'ny herinandro zao raha farany mandeha mafy eo amin'ny 15 ny olona ray raha ohatsy hoe manan'entana. Mbola mafimafy kely, mbola tsy dia be petsena. Mbola sahirana angamba ny olona tsy hoe ina eny misy ihany fa tsy dia mbola tena be dia be. Etsy ankilany, nahitana fiakarana ihany koa ny vidin'entana izay aveny amin'ny mpanjara mihitsy. Raha ny azo noely manokana ohatra, manomboka amin'ny 5,3 ariary ka hatramin'ny 2,3 ariary ny sarany amin'izao fotoana izao. Io herinandro ambony io sisa no antenan'ireto mpivarotra andaniana ny entana ao amin'ny noely. Eo am-pejy fanatanjahantena dia Adresayasy Fosa Junior Bueno no mitarika ao amin'ny vondrona avaratra raha toa ka LGK Plus sy Zanakala FC ny ao amin'ny vondrona atsimo. Ireo ekipa efatra ireo no samy nahita fandresena avokoa tamin'ireo andro roa efa totosa amin'ny fifaninanam-pirenena ho an'ny taranja baolina kitra divisiona voalohany na ny Orange Pro League. Andeha ho fantaritsika ao anatin'ity fanadihadian'ity ary ireo vokatra nandritry ny andro faharoa nataony farany herinandro teo sy ny filaharana ao anatin'ny vondrona isan'isany. Anjara Rajaonarivelo tondra ny andinindiny izay. Adresaya dia nandavo ny jet kitana 3-0 teny vodivorona. Fosa Junior ny Bueno kosa dia nanamotsana roa ohatra ny 5FC tany Mahajanga tao amin'ny vondrona avaratra na ny Conférence Nord. Fandresena faharoa ho an'ny Adresayasy Fosa Junior ireo azony teo amin'ny andro faharoa ny Orange Pro League 2,24 ity. Vokatra hafa tao amin'ity vondrona avaratra ity, Iska Foot nivoaka nandresy 3-0 nanoloana ny AS Fanalamanga ary nisaraka adsala ohatran'ohatra ity Akitra sy Kosfa. Eo amin'ny filaharana, mitarika manana isa enina avy zany Adresayasy Fosa Junior ny Bueno ho an'ity vondrona avaratra ity. Iska Foot niakatra laharana fahatelo manana isa 3 ary laharana fahaefatra i Kosfa amin'ny isa 2 no izy ireo nanao adsala 2 nandritra ireo andro roa efa totosa izay. AS Fanalamanga, Jet Kitana, 5FC ary Tia Kitra samy manana isa iray avy eo amin'ny tapany faharoa ny filaharana. Fatao amin'ny vondrona atsimo na ny Conférence Sud, LGK Plus sy Zanakala FC dia samy nahita fandresena faharoa azy. LGK nandavo roa ray any GFC Toliara ary iray ohatra ihany kosa no nandavony Zanakala FC any Dato FC. CFF Andora fotsiny nahitany fandresena voalohany ho azy omaly nanoloana ny 3FP Toliara tamin'ny isa 3-0 ary lalao farany tao amin'ity vondrona atsimo ity Mama FC no motsany ny disciple roa ohatra. Ekipa roa voalohany samy manana isa enina ao anatin'ny vondrona atsimo i LGK sy Zanakala. Disciple FC, CFFA, Dato FC samy manana isa 3. FC Mama Ilakaka sy 3FP Toliara dia samy manana isa tokana avy ary tsy mbola nitoko eo amin'ny faran'ny filaharany GFC Toliara. Araka ny fanatsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia ny taona 2024 ho avy izao no taona nofidin'ny Fédération Malagasy misahana ny danse sportive et de salon anatanterahana ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Madagasikara. Zava-dehibe ny fanatanterahana ity fifaninanam-pirenena ity satria ahafahana mamaritra ny fahaiza-manaontsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Hoarahantsika amin'ny ity sary manaraka ity ary ny tsara ho fantatra mahakasika UHQ mitondra ny anjinjiny izay vaovao izay Liva Andriamananjara eo amin'ny sary ny Michel Rakotoso.
Ny 5 febroary taona 2024 avy zao no izotra etsy amin'ny Petit Palais Mahamasina ny fiadiana izay ho tombon-dakan'ny Madagasikara taona 2024 eo amin'ny taranja temps sportive de salon. Efa ela no nandrasan'ny federasion io fotoana io satria raha tsy haivina dia tsy tanteraka izany tamin'ity taona ity noho ny toetra ara-pahasalamana misy naneran-tany. Ankehitriny kosa nefa fantatra avokoa ny daty anatanterahana izany ka dia naneho ny fahavonona tanteraka ary zareo mpitantana eo anivon'ny federasion. Likim-paritra 12 no fantatra fa andefa solo tena hiatrika ity fifaninanam-pirenena eo amin'ny taranja temps sportive de salon ity. Arak'izany dia mpandihan-jatony mahery no andrasana mandritra ity hetsika goavana ity. Manoloana izany dia tsy maintsy asiana fiovana ny fomba fitsarana ireo mpandray anjara mandritra ity fifaninanana ity izay atao ny volana febroary taona 2024 avy zao satria hoezahana anaraka ny toetrandro izany. Dia ny amin'ny final ny amin'ny championnat national ny final dia mandihy tsiraidray ny amin'ny final ahitana ny détail satria araka ny teny détail hoe comparaison any amin'ny phase any aloha comparaison no atao dia avy eo amin'ny final misy point amin'izay. Isan'ny nampiavaka ity hetsika ity ihany koa ny fisian'ny fampiofanana ireo mpisehatra eo anivon'ny taranja temps sportive de salon mialohan'ny gadonana ny fifaninanana. Izany moa no natao dia mba hampiakarana tranon'ilay tan'ity taranja ity eto an-toerana. Dia le 18 formation na juge dia après misy formation na formateur izany hoe atao au même niveau d'égalité zany ny formateur rehetrarehetra amin'izay mba makamoramora le fizoran'le compétition rehefa avy eo dia par rapport amin'le compétition par rapport amin'le formateur zany misy fiara-miasa amin'ny ANS zay fantatsika fa tout ce qui est sport zavatra zay. Ankoatra izay moa dia fantatra ihany koa fa isy ny hetsika entina mampianatra mandihy sy hampandraisana anjara ireo olon-tsotra tsy hakanavaka mandritra ity fifaninanam-pirenena ity. Tanjona ao anatin'izany ny mba hampiroboroana hatrany ny taranja temps sportive de salon. Izay ihany koa no mamarana ny tapany voalohany tamin'izao fampahalalam-baovao izao toy ny mahazatra ny vaovao amin'ny faritra no entina aminao anaty ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao ka anasananao tsy saraka amin'ny fahitalavitra viva ny fity miaraka feny kosa miaraka aminao anaty ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafo ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Ny 700,000 olana mandalo eto amin'ny filan-kevitra kominaly dia ady tany avokoa. Mavesatra ho an'ny tsirairay anefa ny fikarakarana ny bokotany, saingy manamaivana izany ny fampivondronana ny mpisitraka ahafahana manao ny fizarana titra vaobe. Zava-dehibe ny fahazoana bokotany satria ankoatra ny fanananjo mazava amin'ny tany dia afaka ampiasaina amin'ny fandovana sy ny fifanakalozana ary ny findramam-bola ihany koa izany. Tsapatsika fa mavesatra dia mavesatra ny fahazoana titra zany raha eo anivon'ny fananantany ekena zany. Fa kanefa amin'ny alalan'izao pekady nampiarana fanaovana titre vaobe zao zany dia no amevanina mba ho zakany rehetra zany ny fahazahoana zany titre zany amin'ny alalan'ny fanaovana ny titre vaobe. Ny tany anankiray dia rehefa vita titre dia vita titre mandrakizay fa tsy miverina intsony ho tany tsy vita titre. Ary ny zoa ao anatin'izay zavatra zay dia miova miaina ny zoa ary natao iaina satria natao ampiasaina ny zo ny fananantany ka ny fanoratana ny zo hatrany hatrany mandritra ny fisin'izay zo zay zany eo ny fandovana, eo ny fanakalozana, eo ny findramam-bola izay tokony ho soratana ao anatin'ny bokotany ireo. Ny zoma teo no nahazo ny anjara ny mponina 300 eto amin'ny distrika Mandoto ka nankasitraka izany izy ireo satria mahafantatra ny mahazava-dehibe ny fananana ny bokotany. Fifaliana ho anay zany ary akasitrahanay azaonay soa mitazona tsara mahafanananay azy. Zava-dehibe ny fananana titre ny tany satria iny ny afahanao mijoro zany fahanao tokoa lay tany. Efa misy ihany koa ny birao ifotony fananantany eto amin'ny distrika izay azona mikarakara ny tany rehetra. Itoy any amin'ny tapany atsimo nosy ny fizarana bokotany vaobe tahaka izao amin'ity herinandro ity raha ny nambara ny tale jeneraly. Manana favitrina itsabo sy hampivelona ireto tanora vao navita fiofanana nandritra ny 3 taona na eo ary ny fisian'ny valanaretina COVID-19. Ampiseho izay zavatra nianaranay tany
tany amin'ny sekoly zay nanaranay ao ampiarina ahafahantsika rehetrarehetra mandresy an'izany coronavirus zany zay dia vonina trany ary manome toky hera ho anareo rehetrarehetra amin'izany fiadina amin'ny aretina izany. Na ny fanjakana mifehy dia efa manentana foana amin'ny resaka coronavirus fa ny anjaranay dia manatanteraka ny asanay foana ary izany efa natao fianianana tao dia vonina mandrakariva izay ny anatanteraka an'izany. Ankoatran'ireo fandraisana ho mpiasam-panjakana n'ireo mpitsabo sy mpampivelona, misy koa ny fiarah-miasa hafa eo amin'ny fanjakana sy ny fitoeram-piofanana tsy miankina. Raha misy zany ny fandraisana fiantsona zany vonina foana ny hanolo-tanana, vonina ny ara-iasa toy ny efa nataonay hatramin'izay. 20 mianadahy ireto andian'ny vonina navoaka ofisialy sy nanao fianianana ny alakamisy 10 Desambra teo teto Ambatondrazaka, navoaka amin'ny fitoeram-piofanana infirmier sy sage-femme na IFISA Ambatondrazaka. Napetraka ny farany herinandro teo ny vaty fototry ny fanamboarana lalana rarivato eto an-tampon-tanànan'ny Benenitra faritra Atsimo andrefana. Hovitana rarivato avokoa ireo lalana lehibe rehetra eto Benenitra raha ny nambaran'ny gouvernoran faritra Atsimo andrefana. Ankoatra ny lalana rarivato dia betsaka ihany koa ireo fototra-fitrasana tsangana aty an-toerana toy ny CSB2 Manarapenitra sy ny CEG Manarapenitra. Saorana ny fitondram-panjakana izay taria filoham-pirenena Andranjoelina izay manatanteraka ny velirano ka nametraka hoe tsy misy district na dia ray aza ho adino eto Madagasikara. Androany dia eto Benenitsy ny anaovana pavé izay atao amin'izay lalana malalaka rehetra, izay lalana azo ametrahana pavé eto Benenitsy, ary izy ity moa zany dia toy ny programan'ny fitondram-panjakana amin'ny lalana faritra Atsimo andrefana sy ny toromarika ny Premier Ministre izay nandalo teto ary ny fiarah-miasa miaraka amin'ny solombavambahoaka ny Madagasikara izay voafidy eto Benenitsy ka dia androany no anaovana izao vaty fototra zao. Marina fa maromaro ny fotodrafitrasa izay natao teto a Benenitsy, ankoatriny reto ataontsika hoe pavé izay atao eto dia mandeha koa amin'izao fotoana zao ny fanamboarana fotodrafitrasa maro toy ny CSB Manarapenitra izay efa vita, ny CEG Manarapenitra izay ampanamboarana, etsy andaniny koa ny commune Manarapenitra, ny forage izay efa vita eto an-tampon-tanànan'ny Benenitsy fa ny fitsinjarana azy isaky ny branchement no sisa amin'izao fotoana zao izay ifampiresahana amin'ny andriamatoa solombavambahoaka teo ka dia hijerena hevitra amin'ny farany malaky ny afahana manao azy mba ho azo sitrahiny ataontsika hoe ny mpisitraka azy. Taorian'ny fanamboaran-dalana teto Benenitra dia mitoy ihany koa ny fanamboarana lalana rarivato any amin'ireo distrika samihafa ato amin'ny faritra Atsimo andrefana. Fa nahitam-bokatra ny iray volan'ny famitsorakeloka afaobe amin'ny famerenana ireo basy tsy ara-dalàna ka mitotaly eo amin'ny 9 eo ireo basy tafaverina tao anatin'ny zone de défense et de sécurité Andringitra sy Matitanana. Misy ny bataillon ny zone de défense sécurité exa 1 sur M2 izay miisa 6. Misy ihany koa ny atao amin'ny zone de défense sécurité Andringitra izay miisa 10. Dia nahitana vokatra ihany koa ny tany amin'ny zone de défense et de sécurité Matitanana, ahitana arme de guerre anankiroa moa izy dia misy 6 ny arme tsotra fusil de chasse. Ny fanampiny kely angamba dia misy ny bala sy chargeur telo no miaraka taminy tratra tamin'ny timon accrochage fa ny sasany nisy nentanina dia nanatitra. Eto dia manentana antsika rehetra izay mbola manana basy basy tsara dalàna mba ameriny izany mahalohan'ny fa 15 volana Desambra ity satria izy ireo rehetra izay mamerina alohan'ny fa 15 volana Desambra dia tsisy ny sazy ho atao aminy. Roa tamin'ireto basy tafaverina ireto no basy kalaka ary iray fusil à pompe. Ity volana Desambra ity moa
no mpitehana ireto basy ireto. Miditra amin'ny herinandro faharoa ny fitsaran'andra raha Apollo 21 efa niaiky ny adi-donkodroka dia Paul Rafanoarana amin'ny nisiny fikasana efa niaiky ny pirofona ny anjehana azy ihany koa ny ankamaroan'ireo voapanga. Tombony lehibe tsy indromo verina eo amin'ny fiainana ny fahazoana ny titre vert. Tetikasa nataon'ny filoham-pirenena nomezana tany maimaim-poana miaraka amin'ny asa fandraharana matantsapy sy mpamboly hoy ireo mpisitraka izany. Maro toerana ny vidim-bary amin'izao akatoko ny fetin'ny krismasy ny faran'ny taona izao raha ny teny amin'ireo mpambongady. Tsy ahitana fiakarany ary mazakatra any amin'ny 3 volana farafahakeliny ny tahiry eny amin'ireo mpambongady ireo. Ny taona 2024 avy izao no taona nofidian'ny Federasiona Malagasy misahana ny danse sportive et de salon anatanterahana ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Madagasikara.